Falemera basika sarareavy manaraka an'izao fandarana miomana eo amin'Andriamanitra izao indray. Ary isaorantsika indray avo indrindra mbola nanome antsika tombonandro fa soavany no matoza ho antsika. Izy no manome tombonandro antsika fa antsika mbola miaino azy, afa antsika miomana amin'ny fiverenana. Fa tsarovy fa ho avy izy, ho avy Jesosy. Mahatoky izy, any hoe mahatoky izany mitana ny teniny ary izay lazainy tsy maintsy tanterahany. Rehefa ny teny izy hoe ho avy indray ahaka anareo dia ho avy tokoa izy ahaka antsika. Kanefa iza ny vonona rehefa ho avy izy? Vonona ve ahako? Vonona ve ianao? Isaorantsika izy fa mbola manome tombonandro, mbola iomana antsika, mbola iomana antsika. Afahantsika tena hoe ho vonona. Iza no hiakatra rehefa ho avy any amin'ny raha ny lanitra Jesosy? Dia ireo izay vo izy tompoka se ny fanamasina, ireo izay misasany ny rany ary no amasininy, izay no hiakatra rehefa ho avy any amin'ny raha ny lanitra Jesosy. Isaorantsika ny ray nanome ny fotoana androany, miomana eo any amin'Andriamanitra ao. Fanamasina nazava antsika tsirairay avy, tsy ho tenin'olombelona izao, tsy afatra ara-nofo izao, tsy afatra ara-tsaina fotsiny izao, fa afatra ny fanamasina ho antsika tsirairay avy ary amelombelona antsika. Raisintsika ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Jaona toko fahaenina. Jaona toko fahaenina andininy fahadimy amby roapolo. Jaona toko fahaenina andininy fahadimy amby roapolo. Izao no voasoratra ao. Ary rehefa nahita azy teny ampitan'ny ranomasina izy, dia hoy izy taminy: Rabio, oviana ny tonga teto ianao? Jesosy namaly azy hoe: lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, mitady ahy ianareo, nefa tsy nohony nahitanareo famantarana, fa nohony ny nihinananareo ny mofo ka voky. Aza miasa ahazo ny hanina mety ho levona, fa ny hanina izay maharitra ho fiainana mandrakizay, izay omeny ny zanak'olona anareo, fa izy no nasian'Andriamanitra ray tombo-kase. Dia hoy ireo taminy: inona no atao aminay mba hiasanay ny asan'Andriamanitra? Jesosy namaly ka nanao taminy hoe: izao no asan'Andriamanitra, dia nihinonareo izay nirahany. Dia hoy ireo taminy: inona ary ny famantarana ataonao mba ho hitanay ka hinonay anao? Inona moa no asa ataonao? Nirazantsika nihinana ny mana tany an'efitra araka ny voasoratra hoe: mofo avy tany an-danitra no nomeny azy hoaniny. Dia hoy Jesosy taminy: lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, tsy Mosesy no nanome anareo ny mofo avy tany an-danitra, fa ny raiko no manome anareo ny tena mofo avy any an-danitra. Fa ny mofon'Andriamanitra dia ilay midina avy any an-danitra ka manome fiainana ho an'izao tontolo izao. Ary hoy ireo taminy: Tompo, omeo anay mandrakariva izany mofo izany. Hoy Jesosy taminy: izao no mofonaina, izay manatona ahy tsy mba honoana, ary izay mino ahy tsy mba hangetaheta intsony. Fa efa nolazaiko taminareo fa nahita ahy ihany ianareo, nefa tsy nino. Izay rehetra omeny ny raiko ahy no hanatona ahy, ary izay manatona ahy tsy mba ho lavikio mihitsy. Amen. Atreo no raisintsika fa manasanao rehefa any an-tokantrano any a, mba maky tanteraka an'io Jaona toko fahaenina io, milaza ny aminy hoe Jesosy Kristy. Iza moa Jesosy Kristy? Jesosy Kristy voalaza eto dia ilay mofonaina. Asika ve zany tenin'Andriamanitra zany? Jesosy Kristy lay mofonaina, Jesosy Kristy lay manome fiainana ho antsika. Hoy ny voasoratra hoe eo amin'ny andininy fahatelo amby telopolo hoe: fa ny mofon'Andriamanitra dia ilay midina avy any an-danitra ka manome fiainana ho an'izao tontolo izao. Lay mofon'Andriamanitra dia ilay midina avy any an-danitra ka manome fiainana ho an'izao tontolo izao. Jesosy Kristy zany. Ary hoy Jesosy hoe: izao no mofonaina, ary izay mino ahy tsy angetaheta intsony, izay manatona tsy honoana. Manoro anao amin'ity androany ity: Jesosy no mofonaina. Mangetaheta tsika raha tsy manatona an'i Jesosy. Honoana foana isika raha tsy Jesosy mihitsy no atontsika. Raha jerentsika kely ity tantara ity, taolohan'i Jesosy nitory an'io mofonaina hoe izy ny mofonaina io, dia nampitombo an'ilay mofo sy nampitombo ny hazan-drano izy, ary namoky olona maro be. Ary rehefa nahita an'iny ny olona, dia nahita hoe: ah, tsara ity Jesosy ity, tsara ity, fa alao ity atao mpanjaka. Fa rehefa io ny eo amintsika dia tsy honoana, tsy honoana tsontsika, fa mety be ny miaraka amin'io. Fa rehefa hitantsika teo dia zay nitetika nataon'ny olona, dia Jesosy tsy nanaiky, Jesosy niala avy hatrany
aoka tsy ho aranofo be tsika ho fanompoana an'Andriamanitra, aoka tsy ho fitadiavana zavatry ny tany no arahantsika amin'i Jesosy. Fa Jesosy ny teny hoe raha mbola hisotro rano ianao amin'ny fatsakana eto dia mbola angetaheta foana, fa raha misotro ny rano izay homeko azy ozy izy ilay olona dia tsy angetaheta intsony. Ny tiana zaraina aminao amin'izao fotoana, ny mahatonga anao ho afaka hanohanana, ny mahatonga anao ho afaka hoetaheta, na mahatonga anao ho afaka hanohanana, mahatonga aho afaka hetaheta, dia ny fanatonako an'i Jesosy. Fanatonako an'i Jesosy. Jesosy dia ampy, tsy ampiana olombelona, tsy ampiana mpanompon'Andriamanitra alohan'i Jesosy, tsy ampiana mpanompon'Andriamanitra analalana amin'i Jesosy, tsy ampiana sary voasikotra analalana amin'i Jesosy, tsy ampiana vakana analalana amin'i Jesosy, tsy ampiana sary analalana amin'i Jesosy, tsy ampiana labozia analalana amin'i Jesosy, tsy ampiana menaka analalana amin'i Jesosy, tsy ampiana akanjo analalana amin'i Jesosy, fa Jesosy Kristy velona avy any Nazareta dia ampy ahy, ampy anao. Izy ilay mofonaina, izy ilay mofonaina nomen'Andriamanitra mba havoky atsika. Ambarako amintsika tsirairay avy izany, tsy manambara atokom-pivavahana aminao a, tsisy atokom-pivavahana afaka toriko anao, tsy ma zay izay mitory eto amin'ity hoe miomana iona amin'Andriamanitra ao ity dia tsy manoro velively atokom-pivavahana ho atsika na fikambanana ho atsika, tsy afaka anoro an'izay izay, tsisy fikambanana na atokom-pivavahana afaka atorinay, fa ny afaka atorinay ianao dia ambony lavitra noho izay. Jesosy ilay mofonaina, Jesosy ilay mofonaina, tsy afaka hanoro olombelona ho anao koa izay, tsy hitory olony izay, tsy hitory mpanompon'Andriamanitra izahay, tsy hitory fombafomba mpivavahana izahay, fa izay hitory an'ilay nababo ny fonay, ilay mpanjaka ny mpanjaka, ilay tompo ny tompo, ilay Andriamanitra mahery, ilay Andriamanitra tsy toa, Jesosy Kristy no anarany. Izy ilay efa talohan'ny famorenana an'izao tontolo izao, izy ilay atr'izay atr'izay ary mandrak'izay. Hoy ny voasoratra amin'ny Apokalipsy hoe izao no Alpha sy Omega, izany Jesosy izany, izao ny fiandohana sy fiafarana, izany ny ambaranay aminao izany. Fa raha izao no mbola hitety atokom-pivavahana maro, tsy haiko firy izay ny atokom-pivavahana efa nitetezinao, natatsy amin'ny akavanana, nakatsy amin'ny akavia, nakatsy amin'ny anoloana, nakatsy any ambadika tatsy, dia izy fanantenana foana, nalahelo foana, naratra foana ny fo, lany ny vola, lany ny arena, satria be da be mpangalatra eto amin'izao tontolo izao, be da be ny milaza fa mpanompon'Andriamanitra fa mpangalatra, charlatan hoy izy amin'ny teny frantsay, escroc, voleur. Be da be ny mpanompon'Andriamanitra milaza fa mpanompon'Andriamanitra fa niaka ny volanao ny dedaviny, niaka ny arenanao ny dedaviny, niaka izay any aminao ny dedaviny, ary niametraka anao ambany zioka ny dedaviny, atonga anao mbola ho voakezany fa ho tana lava. Volaza ny amin'ny tenin'Andriamanitra any amin'ny Petera any, na any amin'ny filazana, any amin'ny epistila ny soratan'i Paoly, enao izy zara fa afaka tao amin'le antokom-pivavahana anankiray a, tonga any amin'ny tokom-pivavahana anankiray indray mbola fangalarana ihany ny atao anao. Ary izay nge mahatonga an'i Jesosy ny teny hoe ambodia mitafy volon'ondry fotsy. Ny zavatra tena mahaliana ny ambodia dia ny ondry, ary rehefa mahita ondry ny ambodia tsy hitafatombony izany fa dia davo mihitsy izay hinanana an'iny, andanina an'iny hatramin'ny farany, hitelomana an'iny hatramin'ny farany. Mitandre mariavana malala ao amin'ny tompo ao, izay mangetaheta ny tenin'Andriamanitra ary mangetaheta ny hiditra any an-danitra. Jesosy efa nilaza maromarina fa be da be no avy amin'ny anarako, be da be no avy amin'ny anarako, ary nanao fagagana maro izy asodokan'ny olona, ary betsaka no voataonany. Fa hozy Jesosy tsy avy any aminy ireny, ilaza fa avy aminy, nefa mpaminany sandoka sy mpampianatra sandoka. Be da be hozy Jesosy mitandremy ianareo, fa be da be ny olona ho avy ao aminareo izay mitafy volon'ondry fotsy, kanefa ambodia mitony ao aminy. Ny ambodia izany vo any amin'ny 200 metatra any dia efa henon'ny ambodia hoe misy ondry atsyananina anatsy, ary ny detavin'ny ambodia dia ny hinana. Tsy mahagaka Jesosy, endry ange Jesosy io e, mahery anao Jesosy io e, tena tsisy hevitra io Jesosy io. Fa ianao tsy tia nopotehan'ny ambodia, tsy tia no holanin'ny ambodia. Ary iza ny ambodia ireo milaza fa mpanompon'Andriamanitra, milaza fa irak'Andriamanitra, fa tetika ao ambadika ao dia ny amotika anao, nitetika ao ambadika ao dia ny atonga anao ho voatototry ny fahotana, ho voageja, ho voaroba, satria izay nylazain'i Jesosy hoe mpangalatra tsy avy raha tsy angalatra sy hamono ary andringana. Angalatra, hamono, andringana.
fa izaho avy amin'ny fiainana be dia be. Hoy jesosy hoe mpangalatra sy jiolahy zay rehetra tao alohako, fa izaho ozy izy ny tena mpiandrondro tsara. Ambarako foana zay, ary zay miverimberina foana tenin'ny tenin'Andriamanitra amintsika tsirairay avy, jesosy ny mofonaina. Raha zay mahatonga anahako nyteny teo hoe tsy afaka noro olona aminao ahako, fa ny ahy tonga dia jesosy ny atoroko anao. Tsy afaka noro anahako, tsy zany mamonjy, tsy zany mpanalalana, jesosy direct. Misy manao hoe anao vavaka ny telefonina, ivavaka ho anao dia iresaka telefonina. Manina raha tonga dia jesosy no atsonao? Manina raha tonga dia jesosy koa no asaina antsonin'ilay olona fa tsy hiantso anahy? Za tsy manasa anao mihitsy io hiantso anahy rehefa avy eo arinany toroteny ity. Ny ahy dia tena hoe tonga dia teneniko anao jesosy atsona. Jesosy resahana, jesosy direkta, jesosy direkta resahana. Izy ilay mpanjaka ny mpanjaka, izy ilay tompony tompo, izy ilay nidina teto tany ary nitsangana tamin'ny maty, velona mandrakizay. Afaka mamonjy ianao, manafaka anao amin'ny fahotana, manafaka anao amin'ny fahazaran-drasy, manafaka anao amin'ny geja ny fahotana ary mamonjy ianao. Jesosy direkta no antsoina ary izay no atoroko anao. Tsy misy anarana hafa ety ambanin'ny masoandro azon'ny olona famonjena afa-tsy jesosy ihany. Dia tuisintsika teo, jesosy ilay mofonaina. Tsy atokom-pivavahana ny mofonaina, tsy fikambanana ny mofonaina, tsy olombelona ny mofonaina, fa jesosy ny mofonaina. Jesosy tsy katolika, jesosy tsy protestant, jesosy tsy anglikana, jesosy tsy evangelika, jesosy tsy branham, jesosy tsy metodiste, jesosy tsy adventiste, jesosy tsy apokalipsy, jesosy tsy sabatiste. Tsisy an'i jesosy, tsy jesosy zany, fa jesosy ny teny hoe za le mofonaina. Jesosy ilay mofonaina. Jesosy tsy ao anaty atokom-pivavahana, ambarako amintsika tsara zany. Jesosy tsy ao anaty rindrina efatra. Jesosy tsy ao anaty rafidrafim-pivavahana sy ny fombafomban'olombelona, fa Jesosy tena hoe fiainana. Rehefa mihinana mofo ny olona, raha olona fotsiny tsotra izao mihinana mofo dia voky izy. Ambarako aminao koa androany, noana foana ianao, mangetaheta foana ianao, ary ny eritreritra ianao fa ny fandoavanao fahafolo-karena no mahavonjy anao. Efa nilazaiko tamin'ny herin' izay, ary be da be ny mbola tsy ho faly indray anambarana an'izany, fa ny marina ny manafaka fa ny fahafolo-karena tsy ho an'ny zanak'Andriamanitra. Tsy ho an'ny zanak'Andriamanitra, tsy ho an'ny zanak'Andriamanitra. Noana. Asain'ny olona mandoa fahafolo-karena, asain'ny olona mandoa fanatitra ho an'ny mpaminany, asain'ny olona mandoa fanatitra ho an'ny apôstôly, asain'ny olona mandoa izao rehetrarehetra izao. Fa ny fandoavana an'izany rehetrarehetra izany tsy mizany no andovana ny fanjakan'ny lanitra, tsy ho izany no idirana ny fanjakan'ny lanitra, tsy ho izany no anafaka etaeta, tsy izany no anafaka ny anohanana, fa ny anafaka no anohananao dia Jesosy avy any Nazareta. Ary hoy Jesosy hoe aza miasa azonareo hanina mety ho lo sy mety ho simba, fa miasa azona hanina aharitra mandrakizay. Dia nanontany ny mpianatra, inona ary le asa, inona le izy? Dia ozy Jesosy hoe ny asa dia ninonareo an'i Jesosy. Zay ny asa. Ny asa tsy fanaovana yaourta concert na gâteau concert na déjeuner concert, zay dia tavana vola sy arena, zay anaovana zavatra tsy fantatro avy eo, anaovana vakansy, anaovana tafika masina, efa any amin'ny tafika masina misy falotoana sy fijangajagnana. Mialatsiny amin'nylaza an'izany fa zavatra hita ary zavatra iainana. Fa ny asa ataon'i Jesosy dia hoy izy hoe mino an'i Jesosy. Inona ny mino an'i Jesosy? Ny mino an'i Jesosy, ny atao hoe mino an'i Jesosy dia ny mibebaka, miala amin'ny fahotana, miala amin'ny faharatsiana, miala amin'izao tontolo izao, ary manaiky an'i Jesosy ao anaty. Zay ny hoe mino an'i Jesosy. Io tsy fandraisana mofo sy divay a, hoe le mofo fisaka boribory kely ireny dia misotro divay, dia hoe izay ny mino an'i Jesosy, izay ny voavonjy. Tsy izay mihitsy ny mahavoavonjy. Mampalahelo fa be da be ny mieritreritra an'izay, ary tena manao fety be, manao fihetsiketsehana be, ary tena mamoaka diplôma hoe tafiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra fa tafiditra fandraina fanasan'ny tompo. Nefa jerenao ny ampitso avy eo, mbola ao anatin'ny fisotroana, ao anatin'ny fidoroana, ao anatin'ny fimamona, ao anatin'ny fijangajangana, ao anatin'ny kolikoly, ao anatin'ny langy, ao anatin'ny fahotana maro. Tsy zavatra ety ivelany, fihinanana mofo fisaka sy fisotroana divay no mahavoavonjy sy hidirana ny lanitra. Fa ny fihaonanao tanteraka amin'i Jesosy, fihaonanao tanteraka amin'i Jesosy. Tsy resaka diplôma, na azona diplôma amin'ny mampandray, na mampirehetra, na amin'ny katekista, na amin'ny zavatra maro isan-karazany no azona fiainana mandrakizay. Zany le asa mety ho levona. Za tsy miteny hoe ratsy zany, fa raha tsy Jesosy mihitsy no ao anatinao, raha tsy Jesosy mihitsy manjaka ao am-ponao, manova ny fonao, manova ny fisainanao, manova ny toe-panahinao,
manome fifaliana, manome fiadanana, manome fankahalana ny fahotana sy zao tontolo zao, dia tsy hiditra ny fanjakan'Andriamanitra ary angetaheta sonona foana ianao. Atoroko aminao ary amin'ity androany ity, manatona fotsiny an'i Jesosy. Ahoana ny anatonana an'i Jesosy? Ahoana ny fomba anatonana an'i Jesosy? Zay manatona ahy ozy tsy ho laviko mihitsy. Avy miresaka eto isika sy anao, ao an-tranonao anao dia afaka mivavaka. Raha tsaroanao fa ao anatin'ny fahotana ny fiainanao, ao anatin'ny fahalotoana ny fiainanao, ao anatin'ny fijangajangana ny fiainanao, ao anatin'ny fitiavana an'izao tontolo izao ianao. Kanefa ianao efa milaza fa mpanompon'Andriamanitra tamin'ny asa maro tsy fantatro zay nitrenetinao. Ary hitanao fa mbola noana foana, noana foana ianao, mangetaheta foana ianao, manatona an'i Jesosy. Tonga dia midarabo hoe tena miaika a Jesosy a, mifona amin'ny fahotako rehetra, mifona amin'ny tsy famarinako rehetra, misaotra ny amin'ny rano na latsakao fanadiovana fanamarinana. Rehefa miditra ao amin'ny Jesosy ianao, Jesosy mamy fiainana ho anao, Jesosy mamy fiainana ho anao. Zay nylazain'i Jesosy teto hoe zay mihinana sy misotro ahy tsy honoana sy tsy angetaheta intsony. Tsy resaka ity ivelany io fa tena fiainana amin'i Jesosy isan'andro isan'andro, fiainana amin'i Jesosy isan'andro isan'andro. Fa tsika voafitaky ny fombafomba mpivavahana sy ny mpitondra fivavahana zay tena hoe efa tany aloha rehetra tany, tany amin'ny taonjato fa telonjato tany amin'ny fa taona telonjato tany hoany, zay napetraka io mofo sy divay io miova rehefa hoaninao dia lasa Jesosy ao anatinao io. Tsy zany. Fa nahinana mofo sy divay isan'andro ary ah, mandray isan'isakalahady ary ah, kanefa za tsy mibebaka, za tsy miala ny fahotana, za tsy miodina amin'izao tontolo izao, dia tsisy atony eo anatrehan'i Jesosy zany. Fa vetavetana eo anatrehan'i Jesosy ary zany. Ary vao maiky zany mitondra ozina, mitondra fahotana, mitondra aretana ary mitondra fahafatesana ao antsika raha tsy miombina amin'i Jesosy tsika. Fa Jesosy ilay mofonaina tia nazaraina amintsika. Jesosy ilay mofonaina tia nazaraina amintsika. Manatona azy fotsiny ianao. Manatona azy fotsiny ianao. Fa mampalahelo Jesosy takona amin'izao fotoana izao, takoma mpanompon'Andriamanitra, takoma antsika mpanompon'Andriamanitra Jesosy, dia tsika lasa miseho eo, tsika lasa mpanalalana vaovao indray amin'i Jesosy. Aha, tsy zany noho izy. Aoka tsika mpanompon'Andriamanitra rehetrarehetra, zay natsoan'Andriamanitra, zay natsoan'i Jesosy ho takan'i Jaona, izy tsy maintsy mitombo, za tsy maintsy miena. Tena hoe ataoko mihitsy zay faran'izay efenako tsy hitananahy, fa ho Jesosy no hita. Fa amin'izao fotoana lasa tena vedetisme le farahany fiarahana amin'i Jesosy, lasa stara le mpanompon'Andriamanitra, tena hoe star. Fa Jesosy ny star, Jesosy ihany ny star. Ny olona rehetrarehetra mandoaly miondrika eo amin'i Jesosy, ary za dia mpanompo tsy mahasoa ihany, zay tokony nataoko ihany ny ataoko. Ary ianao ihany koa zay natsoan'Andriamanitra anao ny asany, tsaroa fa mpanompo tsy mahasoa ianao, zay tokony nataonao ihany ny atao. Ary mpanompo zany amin'ny tenin'ny frantsay ouvrier, olona miforitra tanan'akanjo mihitsy zany, ary mandray fotaka miasa mihitsy zany. Zany dia davin'ny tompo amintsika. Ary tsy mireharesy, tsy mieboebo, tsy maka ny toerana ambony, ary ireo mpanompon'Andriamanitra, ireo ny ondrika eo ambany ireo, tsy zany dia davin'i Jesosy. Ianareo rehetra hozy Jesosy dia mitovy avokoa zay teo ambony aminareo, aoko mpanompony izy rehetrarehetra. Aoko mpanompony izy rehetrarehetra. Mila verina amin'ny laoniny ity filazantsara ity, mila verina amin'ny laoniny mihitsy ity tenin'Andriamanitra ity, averina amin'ny laoniny Jesosy. Fa lasa mpanompon'Andriamanitra ny lasa indraindraina, ary mahatonga azy vao indraindraina koa be client izy. Tsika zanak'Andriamanitra lasa ataontsika, asiantsika marika eo, reny ambony, reny mpanompon'Andriamanitra. Ianao koa ne mpanompon'Andriamanitra e. Misy tsika miteny aza mikitikitika an'ireny mpanompon'Andriamanitra ireny. Maninona ianao miteniteny mpanompon'Andriamanitra? Ianao koa rehefa nanaiky an'i Jesosy dia mpanompon'Andriamanitra koa ianao. Misy mitentsika aza manendry zay vao hositr'Andriamanitra. Fa ny olona rehefa manana an'i Jesosy, araka ny raha afaka jerenao ny fampianara rehetra tany aloha tany momba an'ilay fanahymasina, rehefa mandray an'i Jesosy ny olona dia vao hisy tomboka asehan'ny fanahymasina. Rehefa manana an'i Jesosy ny olona dia manana ny fanahymasina ary feno ny fanahymasina ao anaty. Zany hoe olona mitovy daholo tsika ao amin'i Jesosy. Mitovy daholo tsika. Fa zany hoe ajaina zay ray aman-dreny ampanahy, ajaina zay zoky ara-panahy. Omena ny haja, nomena ny fanajana azy izy, fa Jesosy no ambony indrindra, ary mitovy daholo tsika. Nareo rehetra dia raha ihany, mpanompon'i Jesosy, zandran'i Jesosy daholo. Apetraka amintsika izay rehetrarehetra izay, iverenantsika ao amin'ny tenin'Andriamanitra. Jesosy no mofonaina, ho an'i Jesosy. Izany ny asa fanompoana voalohany, mino an'i Jesosy. Aza variana amin'ny asa be da be nefa tsy tian'i Jesosy, firahirana sy ny asa maro, fitadiavam-bola, fietsiketsehana, fanaovana trano, fantarana trano, fanovana dablio, fanovana sono, sy ny sisa. Mahatra jerena,
nona jerena kambotsy jerena jesosy ny fiainana ho an'i jesosy ho anao ho azy ihany ny voninahitra amen.